Hum, maraina ihany ity ny andro. Efa amin'ny dimy ora latsaka fahefany sahady moa izao. Imboly ity miesona be mihitsy. Mety rerak'ilay nikarama ny asa omaly koa angamba izy io. Ary voaasa omaly ihany hono le tanin-dry Ingaran-dry tao ambany avaratra. Asa na vatan-dehilahy firy no nirotsaka tao. Sioka. Volan-dry zareo koa ve anontaniana an'izany e? Iza no tsy miaiky ny harenan-dRandria raha mbola eto Marolaza? Hum! Ry zareo no tena mampiakatra ny karaman'ireo mpikarama ka sahirana mihitsy ny madinika rehefa mba mila mpanampiko. Tsy maintsy manarama mitovy amin-dry zareo ihany. Hum! Lozako mihanahana eto indray tiako. Aleo aloha hikarakara sakafo fa maika hamita an'le zaitran'olona ao aho. Iza koa ary re ty miantso vao maraina ity e? Marina tsy hanaitra ny mbola resin-tory be eo indray ity izy. Tay, i Rado ty. Fa misy inona indray ary any Antananarivo any no miantso vao maraina be tahaka izao Razoky e? Allô? Maheno ve e? E, maheno, manahoana Razoky a? Fa misy inona no miantso maraina be nareo e? Salama tsara re zay raha sendra a! Za taitaitra ohatran'io ka! Ka oviana moa nareo no miantso vao maraina be tahaka izao e? Nahoana no tsy hanaitaitra anay? Zao e! Avy nanatitra rindra vao maraina teny amin'ny fiantsonan'ny fiara io miantso anao io ka! Tsy laitra nalamina mihitsy ny anao vavy tato a! Sioka. Dry! Fa handeha ho aiza hono izy ka? Hiala sasatra any aminareo. Nitambatambazanay sy ny reniny tato izy mba hijanona fa tsy nanaiky mihitsy e! Fantatro koa fa efa mifoha ianao izao dia natsoko avy hatrany nilazako an'izany ko. Soa mantsy ho revo amin'ny asako aho rehefa avy eo ka adinoko kialaniko. Ee, nareo koa anie dia variana loatra amin'ity asa maha dokotera ity e! Tsy fantatra intsony na zany aza no mahakamo an'le zaza hijanona any ka! Izy irery ny avelanareo mivady ao an-trano ao. Ataovy ihany aloha akia izay mety a! Mahazo vacances iray volana eo izy ka asa na laniny any daholo izany na tsia ko. Ka tsy satrinay aza ve moa mba misy namana e! Fa le fiarahamonina aty no mampanahy kely ahy ko! I Ramahalala ihany iny fomba nirindra ity ity raha iny ko. Efa nafaranay tsara izy fa aza matahotra ndry e! Zay ary aloha e! Mety amin'ny sivy any izy no tonga any fa tsy enao eny amin'ny fiantsonan'ny fiara eny fotsiny. Fa angaha tsy misy finday any aminy any? Tsy nitondra finday re izy raha sendra a! Zay fa mirary soa mivaly ao e! Eny ary e! Mazotoa ianao. Eh Rasendra! Fa iza koa ity miantso anao vao maraina ity e? Marina raha tsy tapaka hatramin'ny torimasoko, marina mafy. I Rado re iny a! E ka inona hono izany ity nampiantso an'i dokotera vao maraina ity ka? Hein? Ka ho avy eo hono i Rindra e, hiala sasatra aty amintsika. E, fotoanan'ny fialan-tsasatra tokoa kay moa izao ko! Hehe, efa dia nahoana ary no tsy mba nalefa tany amorontsiraka tany ny zanany ko? Ho voky vomanga sy mangahazo aty iny mba marina mafy. Sioka. Tsy vomanga sy mangahazo kosa no foto-tsakafo na dia aty ambanivohitra aza e! Sady tsy zaranao aza ve mba misy azy e, izy aza tsy mahafoy antsika. Eh! Marina mihitsy aloha izany fa saingy ilay hamorona ny tsy misy eto no tsy afako raha sendra. Hainao ihany fa ny zarin'ny ray aman-dreniny tsy mba niafiafy mantsy kala rindra kely iny ko. Ny dadany rahateo koa moa dokotera, angamba dia sakafo ara-pahasalamana tsara no fihinany any an-tanànany any. Ka inona no tianao ambara e? Le zaza efa an-dalana fa tsy hoe vao hiainga akory. Aa, fa naninona koa ary zareo no tsy mba naka hevitra taty amintsika akory fa tonga dia manapatapaka ohatran'izao e? Ka fantany re fa tsy handà tsika na ahoana na ahoana e! Sady aza maka sarotra tahaka io re ianao Rambola a! Eny re Rasendro ô! Mba resaka fotsiny anie iny anah fa zara aza anie tsika mba misy namana an'ikala rindra kely e! Ah! Tena manahirana izany ralehilahy ka! Ary aleo fa saiko mandefa zavatra ny rainy e! Aza manahy ianao! Izay indrindra anie no tiako hatongavana Rasendra e! Na dia vola ataony ino ty anarany go. Go gouty moa? Eny re a! Sady mety handefa kafe sy siramamy ho anao koa ne izy e! Zay. Sioka. Aa fa andeha handrehitra afo aho aloha fa atoandro ihany ity ny andro e! Ee, atovy haingana mihitsy aloha fa za io koa ne maika hamonjy ny asako e! Mbola misy asan'i Ingahy tsy vitako omaly izay mantsy dia tsy maintsy vitaiko androany maraina ilay izy. Le vola karamako aza moa efa lanintsika namidy kafe sy siramamy tao amin-dry zareo tao ihany ko. Ka ianao anie Rambola tsy manaiky mihitsy raha tsy misotro kafe maraina, atoandro, hariva e! Aiza no tsy hamidiko kafe hatramin'ny karamanao telo andro? Eh! Eh soa aloha f'efa handefa eo ihany Radokotera e! Zay fa de andeha hamita an'le asa kely aloha raha sendra fa atero any ny vary marainako rehefa avy eo a! Eh rehefa vita izay an, de mikisaka eo amin'le tany nanantsika indray aho miasa. E ka mandehana ary ianao e! Oh Rasendra! Ahoana e? Zao ve ianao nama vao tonga manatitra sakafo maraina? Jerevo moa! Efa tafiakatra ambony be ihany ity ny masoandro. Efa tena folo mihitsy ny masoko teto mitazana anao. Tena efa noana anie za Rasendra e! Ah, azafady re fa enao koa. Hainao ihany fa mbola nitsena an'i Rindra anie no nahataraiky ahy e! Izay mianaka tonga iny indray no nahare vaovao ratsy. Ory e! Efa misy inona Rasendra? Tonga dia lazao fa aza dia mampitebiteby ohatran'io moa ianao e! Mila amina aloha ianao e! Fa teneno moa e! Ka maty io maraina io anie ny zafikelin'ingahy Randria e! Ah ndray! Fa inona hono no nahafaty azy ny Rasendra? Toa ohatry ny mbola tsy fantatra mazava ko. Andriamanitra ô! Omaly hariva hono izy mbola nanao fanenjinenjika niaraka tamin'ny namany teo dia io maraina io izy efa tsy nifoha tao am-pandriana intsony ko. Tena mampalahelo mihitsy anie ingahy Randria ao e! Fa tsy le miaraka aminy mankeny an-tsena iny foana ve zany e? Le zazavavy kely mahitsihitsy kely zay moa izy iny? Ee, iny mihitsy. Ooh, Ka tena mampalahelo. Tena mbola nitoto varim-pahoriana niaraka tamin'ny vehivavy tany aho dia ohatran'izao daholo ny resaky ny olona hoe indroandroa andro hono izay rafotsy be nandalo teo an-tokotany teo fa dia asa aloha e! Zay, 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 zay. Sioka. Tena henjana izany raha sendra. Tena mampihorohoro mihitsy anie Rambola e! Tena tokony asiana fiheverana mihitsy iny Rafotsy iny fa tena ho lany ritra eto tsika iray tanànako no. Ooh! Tena sarotra aloha ny handray fanapahan-kevitra amin'izany raha sendra a! Tena soa ara fa efa mba mitokana lavidavitry ny tanànantsika ny tranoko. Atao mihitsy izay tsy hifanenana aminy rehefa eny an-dalana eny. Ee, tena izay mihitsy. Fa amboary aloha le variko aloha raha sendra fa de sady mihinana aho fa ny anao koa ty be resaka ohatran'ireny ireny. Za anie hoa efa miteny anao fa noana io e. Ka ao ary e! Ty, ty ny vilianao ty de ty ny sotro. Hum, de mazotoa ianao e! Ee, misaotra. Ary efa tonga ao zany Rindra kely? Ka efa niteny anao aho hoe avy nitsena azy aho no nahare an'ilay fahoriana. Tena zavatra anie izao nentiny eo izao raha mba hitanao Rambola e! Ohatry e! Ka inona avy izany no nentiny ao? Tena mbola tsy nosokafako fa rehefa avy aty jerentsika e! Sady niteny koa i Rindra hoe handefa ny kafe sy siramamy ary ny ronono sy mofo isan-karazany hono ny rainy amin'ny manaraka e! Ouh! Tena ao mihitsy izany! Ao amin'ilay tadiaviko hein! Tohizo ihany aloha! Alefany miaraka amin'ny mpiantsena hono fa maika be i Rindra dia tsy voafidy intsony ilay izy e! Ehe! Tsara kosa re izany raha sendra a! Ee! Tantely amam-bahoana marina hein! Inona marina moa izany raha tsy hody tsika fa mangina irery eo izany ilay vahiny kely no sady hanala fanginana an'i ihany koa tsika ko! Betsaka indray izao ny maty afo ao an-tanàna ao! Ty adalanao re Rambola! Ankizy anie no maty ao e! He! Harem-be andringarandria ireo koa ve fa ianao koa ty? Aa! Andeha hanasa tongotra ery an-drenirano ery aho fa dia ahoromy moramora eo ny entantsika dia miara-mody e! Inona fa tsy andraso aho dia any ny lalantsika mody e! Ke andao ara ko! Ndao e! Rambola ô! Dadafara a! Dadafara ô! Ehe, ato ihany re za fa inona ary ty antsoantsonareo mianaka ty e? Avia ianao aty fa misy akanjo maromaro ho antsika anie ireto nalefan-dRazoky ireto e! Ehe, efa aty ary e fa ianao ty koa marina zany tsy inona ity inona? Jereo ty izao pataloha anao tiako no. Ouh! Dia ty Ary koa. tena ohatry ny mety ty a! Ty akanjo mafana koa ty e! Ein! Ty koa misy an'le fehikibo tsy mety azonao eny an-tsena mihitsy e! Ehe, enao ty koa re raha sendra ko ny lafo be ne reny aty amintsika aty, ary reto anao reto koa ka! Jerevo anie! Andrenesto, tsy itony ve le kiraro? Hoo, tena itony le kiraro nitsiriritinao eny an-tsena raha sendra! Any ô! Ie! Jereo zato izy anie e! Dada Fara sy Neny Fara a! Tsy ireo ihany anie ny zavatra alefan'i Dada ho anareo fa mbola misy ihany e! Hay fa inona koa ry Rindra kely a! Humm, saingy ireo ihany aloha no voaray tao an-trano tao rehefa tsy zakako daholo a! Oh Rindra! Ka inona indray hono izany no mbola ankoatran'izao fa tsy efa izy ve ireo e? Kafe sy siramamy ary mofo isan-karazany re ry Dada Fara a! Hay! Izay ny anao izay! Izay ve ilay tianao e? Avy ny lanitra ka tsy Takatry re ry kala rindra kely. Avadiko aloha ny resaka e. Ie. Ee, tamana aty aminay any ve aloha kala rindra kely ty e? Hein? Sioka. Hum, za aloha an, vao nahita an'ilay tanàna aho dia tena tonga dia tena hoe tiako be mihitsy ilay izy. Tamana dadafara, tena tamana be Ay, mihitsy ah. mahafinaritra kosa re zany fa dia zao a, manantena ny fahendren-droko zay. Ie, Any a, ie ah, ie. dia aza matahotra fa tsy tsy alefanay mody mihitsy ndry raha tsy any amin'ny fidirana mianatra any. Zay mihitsy ka! Raha hendry ndry ko a! Hein! Tandremo ary za alefanareo aloha eo a! Ary hono hoa ry Mbola? Hein, misy inona e? Nanao ahoana tokoa ny fivorianareo tany amin'ny Arandria tany e? Ah! Angaha misy zavatra vita tao e? Ohatran'ireny nitsidika marary ireny ny anton-dianay tany. Dry, fa iza no marary e? Fa ingahy Randria ramatoa ity a! Hatramin'ny nahafatesan'ilay zafikeliny iny anie dia tena nereraka ny anao lahy e! Tsy miteny izy ao! Tena hum! Mampalahelo raha sendra. Ooh! Tena mampalahelo tokoa izy raha izany ko! Fa nga aty tsy misy dokotera ka? Ah, misy ihany aty ry kala rindra kely fa lavidavitra eto no misy an'ilay dokotera. Mbola mandeha dia tongotra adiny iray eo eo vao tonga any. Sioka. Tena azoko antoka mihitsy aloha fa efa nampiantso dokotera ry zareo e! Olona mpanankarena anie ireo ry Rindra e! Huh! Tena ifanakonana mihitsy raha misy ilan'olona. Hay ve ry dadafara e! Ee! Ee, ty enao ty koa aiza re ny alalan'i Rindra an'izany e! Manontany re izy a! Hay i Nenifara koa mba hahafanta-javatra ihany koa anie ry Fafara no nahatongavako eto e! Mba tiako ho tsapa eto mihitsy izany fiainana amin'ny tontolo ambanivohitra izany sady mba tiako ho fantatra manontolo daholo ihany ny mombamomba an'ity tanàna ity. Eny ary e! Izany tokoa ny tontolo ambanivohitra a! Tsaroako milamina ery ny saiko izany. Ny rivotra madio, izay taza-maso mahafinaritra avokoa. Ny tendrombohitra mitombandavana aok'izany. Lohasaha indray an, maitso mavana ery. Sioka. Jereo ireny ankizy ireny manao fanenjinenjika. Za aloha tena mbola kamo be mihitsy hilalao hiaraka amin-dry zareo ka. Sady ohatran'ny mahery setra be izany ry zareo. Hum, raha za ve manao an'io tsy haratra eo aho. Ratra anaty na ratra ivelany tsy maintsy ho azo amin'izao lalao mahery setra be izao. Aa ka, aleoko aloha mianoka ny tontolo eto ihany fa raha hanao fanatanjahantena aloha aho dia hum, tany an-drenivohitra ihany aho dia nahavita e. Hay, tena variana tamin'ilay zaitrako teo koa aho marina. Hay efa tokony hikarakara sakafo hariva. Dre, ary fa lasa aiza tokoa moa i Rindra teo e? Noheveriko matory ato an'efitra ato izy izao ka. Ô Rindra! Rindra o! Tena any ivelany any mihitsy angamba iny ka. Ndraso aloha jereko eo an-tokotany. Tsia, tsy misy ary aty ko. Aa, rehefa tafavoaka aty ihany aho dia aleo hampiditra an'ireto akoho kely ireto ka. Ary aiza ary ilay arina teo? Ah, ndray! Hifanenjika an'ireto indray izany. Fa nareo ve tsy mangatsiaka ry akoho kely a? Dry. Hay ve ndry ato atsinanana ato e? Ah, afafara koa manaitra a! Sioka. Fa raha tsy nanenjika an'ireto akoho kely ireto aho tena tsy nahita an-dry mihitsy ko. Fa mitady anga efa fara ka! Variana mitazatazana eto re za a! He, any andrefa-trano re tsy mifitazatazanina fa tsy ato a! Andro efa hariva io. Ka ato mba tonitony ko! Sady eto aho izao a, mahatazana tendrombohitra, lohasaha. Oay! Ary tranon'iza ry Fafara io somary ao anaty ala kely io? Aiza izany? Io e! Io! Hay ve e! Tranon'i Soarimanga re tsy io e! Tandremo ndry anie mandehandeha eny fa mpamosavy no mipetraka ao a! Mpamosavy e? Eny ho ako no. Le ankizy maty iny anie zao namposaviana e! Aa, ary andao aloha hiala eto mihitsy ka. Andao ary e, fa tena mahafinaritra anie ry Fafara aty Amarolaza nareo aty e! Ndry koa ty, misy mahafinaritra ve retsy tsy any aminareo fa aza dia mampiresaka eo a! Aa, mankaleo ihany any aminay rehefa hijanonana elaela ko. Fa hono hoa ry Fafara? Ahoana retsy e? Fa naninona tokoa aloha izany dadanay sy Fafara no nisara-toerana e? Nareo nefa mpiray tampo ihany. Ka i dadandriko anie nianatra tany dia avy eo nahita asa e. Za kosa indray nikarakara ny fambolena taty ambanivohitra dia izao hitan-dry izao e. Za koa ngamba ry Fafara hiala hianatra ka! Za ry Fafara tena tsy te hipetraka any an-drenivohitra intsony a! Aza dia mampime retsy e! Izay aza ity efa tsy fidiny tsy mba nahita an'izany fianarana izany ko no. Ka tsy hitako ihany anie izay atao e! Ee, avelao izany ho any e! Fa i Rindra moa mpandrehitra afo kitay? Nampianarin'i Fafara angaha za ka? Andao ary ndry ampianariko e! Avia! Ee, ndao ary e! Fafara ô! Ahoana retsy? Fa mba lasa aiza hoa dada Farambola e? Mbola nirahako nijery zavatra any tranon'olona any retsy izy e. Fa tian-dry ve aloha ity lokantsika ity e? Fa inona izany manitra be izany ka? Hena retsy io e. Vao novidianay teo mihitsy izy io dia ho mba ho lokan'ny vahiny e. Sioka. Tsia! Maninona koa izao raha anana no natao ka? Za ve ry Fafah rehefa mihinan-kena foana any an-drenivohitra dia tonga aty koa dia mbola hena ihany no ataonareo? Dia tsy hihinana izany ndriko? Aa, za tsy hihinana an'io ka, leo be ahy. Izay indray ary ny an-dry Rasendra. Ka andrahoiko ravimomanga vetivety izany? Humm, izay izao no tiako. Azafady Fafah raha. Ee, tsy maninona e. Sady vetivety koa io dia masaka. Ao fa manomboka rahampitso aho a, dia hanao raharaha amin'izay, sady efa nainandriatrafo moa za ry Fafah rô. Eny e. Osy e! Ary toa mbola tsy mandrehatra jiro ihany koa nareo mianaka nefa efa maizina be ato an-trano ato e! Mbola mazava re zao fa enao no avy any an-tokotany avy any. Andrehatra jiro sahady ve ko tsy ho lany charge io batterie io e! Sady tsy nisy masoandro firy koa mantsy androany ko no. Hay tokoa moa! Fa saika tsy nahita an'le CD noteneninao koa anie za raha sendra e! Fa ahoana e? Ny tany an-tranon-dRingarandria reto nomeny ny vadiny ahy reto, le film fijerin'le zafiny ao hono ty. Ka efa mety re zany Rambola a! Za ty mbola mahandro an'ity ranom-bomanga ity indray fa tsy hihinana hena hono ny anao e! Otry, fa naninona ramatoa ty e? Aa ry dadafara a! Tsy te hihinana fotsiny aho ka! Fa taiza aloha ianao ty e? Ee e, avy nijery an'ity CD ity aho hoe hijerevanao film rehefa avy eo hono. Aa ka! Leo be mijery film koa aho ka! Fa inona ihany izany no tsy mba mankaleo an-dry ity e? Izay aza efa manao izay ahitana an'izao rehetrarehetra izao mba hahatamana an-dry ka leo, leo tsy misy farany ihany. Ka zao ry Fafara a, fiainana vaovao anie no tadiaviko aty e! Efa ny teknolojia foana ve ny fombafomban'Antananarivo dia izay ilay niatahako tany nefa mbola misahirana indray nareo mitady an'izany. Ii, zay ny anao zay. Ee, masaka ity fa avia misakafo e. Sioka. Sady efa mangina sahady koa ny manodidina fa tsika irery sisa mitabataba ko. Angaha ry Fafara tsy misy milalao diavolana ny ankizy aty a? Aa, tsy misy an'izany intsony aty ry Rindra a! Efa tsy nilamina ny tany izao. Sady misy mpamosavy mandehandeha koa any. Hum, hay ve? Ee. Oay, tena mahafinaritra ery aty izany. Raha ireny mpiara-mianatra aminay tia makamaka sary ireny aloha tonga aty a, ha, ngamba dia asa fotsiny. Ary ohatran'ny hevitra mety a! Hum, ndeha hijerijery izay toerana manan-tantara sy mahafinaritra aty aho ka. Dia avy eo an, resahana amin'ny mpampianatra mba hitondra ny ankizy hanao visite de lieu aty. Dia sady mampidera ny tanànan-dry Fafara koa aho amin'izay fotoana izay e! Tena mety mihitsy izany. Tena mety tokoa e! Andriamanitro ô! Fa iza koa ity? Toa, toa rafotsy mampatahotra be. Ie, mampatahotra be tokoa aho e! Ndrekako io, jereo anie ity fijeriny ahy e! Aa, aleo rangahy handositra fa matahotra aho ka. Kay! Ay! Tafintohina amin'ny vato koa ny tongotro. Ay! Maty aho! Ndry! Moramora tony a! Jereo, jereo, jereo fa naratra. Afaka handositra aiza intsony nefa e. Aa ka! Aza manatona ahy ianao fa matahotra aho ka! Aza manatona anao aho ianao! Ah, aza manatona anay ianao e. Ah, ay, hijery ny ratranao fotsiny. Ao, ao, tsangano etsy ambony vato etsy. Etsy aloha ianao mipetraka vetivety ke. Natsanga moramora. Mbola matanjaka ihany izy izany fa tsy arakaraky ny fahanterany. Andraisany fangatsangatsaky ny volony marina. Efa fotsy avokoa. Ny tarehiny efa miketroketrona be mampatahotra. Tsy misy nify intsony koa izy. Eo amin'izay, mipetraha amin'izay ndriko. Ary aza matahotra fa tsy haninona ndriko anie e. Fa fa iza nefa iza nefa ianao e? Ody, fa angaha tsy fantatrao ahy e? Vahiny angaha moa ianao izany sa? Eny tompoko, zanak'anadahin'i Fafara sendra aho. Miala sasatra ny nahatongavako aty Maroalaza. I sendra vadim-bola moa izao? Ie, zandrin'i dadanay mantsy Fafara sendra. Hitako moa ianao no tsy mahalala ako. Izao e. Ao, tsakotsakoy aloha ity ravinkazo ity an, dia hosory amin'io ratranao io. Ah, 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 fa mahasitrana izany izy ity? Eny anako, tena mahasitrana tokoa io. Ao, tsakoy an'ilay tsara mihitsy aloha. Za mantsy hitanao fa efa tsisy tsakoina intsony. Zay, zay, efa mety zay, zay. Zay, zay dia mandehana amin'izay mody dia aza miteniteny aman'olona hoe nahita ahy ianao. Rindra aloha ny fiantso anay e. Ay. Dia, dia ianao no iza? Sioka. Tsy niteny izy marina fa namonjy nipetraka teo ambony vato fotsiny. Mibanjina ahy izy ary nanjary nanjombona ny endriny. Tsy ohatran'ilay nahitako azy tamin'ny voalohany mihitsy. Fa sao retsy a! Ahoana izay? Efa ela ve ny ziko no tonga teto Marolaza? Ah, ka vao haingana ihany, vao omaly e! Efa tamana tsara zany. Ie, fa tsy valianao ange hoa ny fanontaniako teo e. Mandehana aloha ianao mody dia aza miteniteny aman'olona mihitsy. Zay rindra a! Ireny ary e! Ka manahoana akia sendra a! Tamana tsara ve rindrao e? Manahoana re razoky a! Ee, tamana tsara izy ato e! Fa tena tsy mahasaraka koa ne razoky zany e! Hafa ihany anie le misy azy ato an-trano ato e! Ao angaha izy zay ka! Mba omeo ahy vetivety aloha e! Ka tsy ato izy anie e! Fa lasa aiza e? Lasa niaraka ny dadafarany any nandeha nangady mangahazo any an-tsaha any e! Akory ny hafaliany lasa any hoy ianao? Hitaingin-tsarety izany hono rehefa mody e! Tody sy nitedavina izy izany raha sendra a! Ee, sady tena mazoto mankany an-tsana ianao ko! Hay kosa! Hatramin'izao anie izy tsy mbola naharay namana teto an-tanàna e! Io mankany an-tsaha io ihany no mahafatifaty azy. Ka manahoana hono ny zaitranao ao e? Tsy efa adino izany fa ilaozanareo mianaka mankany an-tsaha? Sioka. Izy sy Mbola no miaraka matetika e! Tena kizitina mihitsy Mbola indraindray fa ila voatomboky ny angady hono ny tongony mandeha misambotra valala eny an-tanimbary. Nahazo namana izany nareo ko! Avelako aloha ndry fa mazotoa e! Oay! Saika hadinoko marina! Asaivo mitandrina tsara izy sao sanatria lanin'ny biby any an-tsaha any a! Eny re razoky a! Ohatran'ny misy maharatra tokoa anie ny tongotr'i Rindra any izay e! Asa na naninona izy iny fa toa ohatry ny hososoran'ny ravinkazo izany k'no. Fa mbola tsy matory foana angaha ry Rindra? Efa alina anie izao e! Mbola manao sary aho ko! Hay! Fa mazava ihany angaha ilay jiro iray moa? Tsy mitovy ny any aminareo mantsy izy ity ko! Afaka anaovan-dry sary tsara ihany e! Ie, mazava ka! Otri! Ary sary inona ity ataon-dry ity? Ka sary tanana maro laza ko! Mety ve ry Fafara? Ao hoe jereko tsara! Humm mety ka! Ie, mety. Fa mbola hotohizana eto amin'ny ilany eto izany ny sary? Ny tanimbary sy ny sisa izao no mety eto ko. Ah, an ka! Ny tantaran'ity tanàna ity an, no ataoko eto amin'ny sisiny eto, izany hoe soratra izany ny eo amin'ny ilany eo. Aiza koa no ahafantaran-dry ny tantaran'i Marilaza retsiko. Zay aza efa ela no nipetraka teto fa tsy mahafantatra an'izany akory. Ka nareo nga mikaroka ka! Dia ahoana ary ny fomba hanaovan-dry fikarohana an'izany ka? Humm, hitako eo foana izay atao e! Sioka. Matoria amin'izay moa retsy e! Zay fa lasa aho. Humm, sao dia efa te hatory mihitsy koa aho izany. Tafandria mandry ary Fafara e! Ee, tafandria mandry retsy e! Eh, eh, zay ny vorondolon'ny rasoir zay fa maneno. Tsy moramora re ianao Rambola. Aza dia miteniteny foana fa mahakamo ka. Ka an'iza indray ary hoy izany vorondolo maneno izany hoy ianao ka, hein? An'iza? Tena mampiomehy ahy koa ity ianao amin'ireto akanjo vaovao nentin'i Rindra ireto ka. Hay nanaovanao sahady ilay izy? Ianao ity koa marina. Ka tadiavinao atao sesy-kondana indray ary izany ve tony e? Ha! Mbola ho avy eo ary ny fanampiny ka. Jerevinao izato izy. Dia faly ery ve ty ianao e? Ohatray, ianao ty koa. Zany rehefa manana valilahy dokotera re raha sendra. Tsaratsara tohana, tsaratsara fiakanjo. Ee, eh, sady matoria amin'izay koa aloha ianao e. Ka ho aiza indray moa aho aminao ka? Mbola. Oram-bola. Fa natory sahady tokoa angaha ianao e? Tray, tena maneno tsy mijanona koa izany vorona izany ka! Marina aho raha hahita tory. Eh eh! Aza alefa lavitra ny saina ramatoa ity fa dia matoria aloha. Tray! Hoy! Oram-bola! Henonao ve izany? Misy kiririoka maneno anie izany! Fa misy inona indray ary e? He, misy zava-baovao indray angamba ko. E, jerijerenao ary fa reny namonjy any Ambalamena ireny daholo ny olona ko. Ka mandehana aloha ianao mamonjy any raha izany fa sao tsy hahare vaovao eto e. Eny tokoa e. Eh, zay fa lasa ary aloha Rasendra a! Haingana ianao! Fa misy inona hono ry Fafara a? Misy fivoriana any Ambalamena any e! Ambalamena? Ee, ery amin'ny biraom-pokontany ery izany e! Hay ve e! Ohatr'izao mihitsy izany aty Amarolaza rehefa misy fivoriana? Misy olona mitsoka kiririoka sady miantsoantso e! Ee, izao mihitsy retsy e! Fa misy inona ary akia amiko? Misy message angamba amin'ny findainareo ry Fafara a! Dadanao izay fa iza moa e? Io tokoa. Nandefa fahana izy raha hiantso ianao hono e. Sioka. Indray amin'izay izy nitady anao hiresaka aminy fa adinodinony koa ny nampilaza. Humm, teneno fotsiny izy ry Fafara hoe tamana dia izay ah. Aa, tsy mety izany ka. Miantsoa rehefa avy eo dia miresaka nareo mianaka e. Sady ao an-trano daholo hono izy mivady androany. Izay no voasoratra ato. Io, jereo e. Aa, za tsy te hiantso ry Fafara ka! Teneno fotsiny zareo hoe aza helingelenina hono izy fa mbola mianoka fiainana lavitry ny teknolojia dia isan'izany ny telefaona, za tsy te hikitika telefaonina mihitsiny. Ee, eny ary e! Eny ho'a ko! Fa hono ary Fafara an, mankaiza indray izany tsika androany? Za aloha mijanona ato an-trano e! Misy zaitran'olona vitaiko izay koa ao, Dadafarandria no tsy fantatro. Hay kosa! Ee. Ohatry e! Fa toa mangingina be ato izany. Fa lasa aiza Rindra Rasendra? Feona milina mitabataba be zany ve re dia mangina raha mbola? Lasa nivoaka any izy teo e! Eh eh! Hisakafo aho aloha izany dia andeha hanohy an'ilay asako ary an-tsaha ary. Mety harivariva aho vao tonga eo a! Dia ahoana ny sakafo atoandronao ka? Aa! Hitondra afo any aho dia any aho manatono mangahazo e! Eny ary e! Fa hono tokoa hoa, Nanao ahoana ny fivorianareo tao e? Ooh, angaha tsy loza ramatoa ity a! Fa nisy inona e? Nisy namaky alina hono a ny tsenan-dringarandria. Fa tena efa misy saha ratsy mihitsy eto an-tanàna eto ka! Sady varavaram-by be io ve dia hisy hahavoa? Aa, ka tsy tany amin'ilay tsena be anie e! Hitanao le le tsena kely ary ambanimbany ary? Naharary mafy hono mantsy ingahy Randria dia tsy nisy olona natory tao amin'ilay tsena tao fa dia nandeha niambina narary daholo ny olona tao amin-jareo tao. Hay! Dia nanahoana hono? He! Nga misy azo atao intsony e! Fa ahoana e? Nilazana an'izany ny fokonolona mba ho mailo fa efa misy manita-kevitra koa izany eto an-tanàna eto. Niteny tao mihitsy président hoe ampidirina any an-trano daholo ny fananana rehefa amin'ny alina. Hitanao le le gisa sy le vorona ireny? Tena marina mihitsy izany ko! Sioka. Ka ndao ary omeko ny sakafonao raha maika andeha hiasa ianao e! Dia ito indray tono mangahazo i Rindra fa tena tiany iny e! Ee, zay mihitsy moa ko! Dia aza mihetsiketsika eo ianao fa aleo jereko ny variko e! Hay! Atao ny asanao! Hay, eny ary e! Tonga eto amin'ilay toerana aho ity. Ary ndraso aloha avoakako ilay sary nataoko tamin'ny alina dia jereko tsara hoe inona no tsy ampy. Ilay vato be izao ity an, efa io ka, mety ka. Ny lokony no mila ezahana kely fotsiny fa tsy mivoaka tsara. Oay! Ohatran'ny maheno feon'olona mihirahira anie aho izany e! Sa vorona ve? Ah, ka! Tena olona mihitsy izany! Ndraso hoe! Sioka. Io hoe le rafotsy. Ary toa manondraka anie izy izany e. Misy volony izany kay ato ambadika ato. Oay, misy trano koa io akaiky io. Hum, io le tazana avy eo atsinanantrano ry Fafarasendra. Ah, ndeha anatiny eny hoe ah. Oay, ary inona ny ataonao aty Rindra? Oay! Ah! Avia, avia, avia mirosoa aty fa aza matahotra. Misy lavaka be io! Tsy tafapita eo aho ka! Kiala kely tiako, iry, ry ambany indrindra e lalana e! Tandremo, tandremo fa mahalamy eo. Waouh! Ary mahafinaritra be kay aty aminao! Zany a! Angaha tsy mahafinaritra kosa eny Marolaza aminao aty? Ah, fa tsy misy ohatran'izao kosa eny ka! Toerana ohatr'izao ety aminao izao mihitsy no tena tadiaviko ange e! Eko retsiko, ka ety anie tsy misy olona e! Za dia za irery mipetraka ety izao. Dia maninona ka? Tsy misy ankizy afaka hilalao hiaraka aminao aty ka anao. Ah, ka tsy dia tiako loatra ny ankizy aty. Ohatra e? Za efa tsy manao fangala-pery sy tantara vato ary raosy jamba intsony koa ko. Dia ny ankizy aty nefa mbola manao an'ireny foana. Dia hitanao, lalao mahery setra be ireny koa no ataon-dry zareo. Ngamba hitany amin'ireny sarimihetsika ireny ka ianarany ilay izy ko. Kely ne sisa dia hanadino tanteraka lalao nahazatra e! Ka manaraka ny fandrosoana kosa anie ry Indry e. Dia misy an'ireny ankizy mahery setra be ireny voadona mafy. Ah, dia tena voa mafy mihitsy an. Hum, fa tadidinao tsara kosa aloha ny anarako a. Ie, tena tadidiko tsara mihitsy ka. Ie, ka inona ary ny vaovao ry Kiala Rindra kely? Ah, hitady tontolo mahafinaritra aho, tena hoe ambanivohitra tsy misy fangarony mihitsiny. Ndriko ty kosa de tena mampime ahy. Aa fa aloha ampiako bebe manondraka e. De tohizan'i bebe le kalon'ny fahinina teo fa tena tiako be mihitsy nge e. Tsy adalainao aho. Ary ho lemana angaha ty taratasy trikala ratsy ty a? Apetraka ho tsofin'ny rivotra dia avy eo lasa any anaty dobo any. Aa, ty ary aloha tazomin'i bebe e, sady mba jereo koa sao dia misy tsy mety ilay izy. Ary tena mahay sarika lakely ty an, tena tsara tarehy. Orikala rindra a! Orikala rindra o! Ety anie ny tomo mangazonao e! O rindra a! Sioka. Otri, fa lasa aiza rindra e? Ke zara zao vao tonga ko! Zany indray no anontanianao an'izany eo? Endre manitra ô! Fa lasa aiza ilay zanak'olona Rambola? Fa angaha tsy nareo mianaka angaha moa no niaraka tato an-trano tato Rasendra a? Hein? Ka hatramin'ilay nandehananao tamin'ny maraina iny anie izy no efa tsy teo e! Noheveriko fa nifankahita tany izao nareo dia nanaraka anao izy ko! Eh eh eh! Tsy nahita izany aho Rasendra a! Tena tandrevaka loatra koa aloha ianao ity a! Mba marina? Ka olona efa manana ny lohany iny ataoko ahoana aminao ka a? Ha! Ahoana mihitsy moa izany ny inoanao fa nanaraka anah tany izy? Hein? Tena manaotao foana mihitsy ianao ity Rasendra! Eh eh, ianao koa ity dia ilaozanao manome tsiny ahy eo fa tsy izay atao no atao e! Ô Rambola, ahoana ny ataontsika e? Eh, milamina aloha ianao e! Mety hoe varimbariana any fotsiny izay izy. Aleo aloha andrasantsika eto an, dia rehefa tena tsy mody mandra-pamaizin'ny andro izy an, izay tsika izay vao mandray fanapahan-kevitra mampiantso fokonolona. Oh, tena mahatahotra ahy re Rambola ka! Marina e! Oay! I Rasena, Misy zavatra may ne zany e! Te! Hay moa tsy nasiako rano koa le vary teo ka! Tena mampivadika atidoha mihitsy iny zaza iny ka! Marina e! Milamina ihany aloha ianao Rasendra a! Aza dia mora mikoropaka ohatran'io! Zao avy ny vary narotsaka tsy nasiana rano! Mampime tena olona tsisy ilavana azy! Déjà izay no nahatonga an'io tanànan'i Marolazy io hoe Marolazy. Tantara nahafinaritra ohatran'izany saingy tsy mahaliana an'ireo mponina aty mihitsy rehetra. Ah, tena mahafinaritra tokoa izy izany ry bebe ka. Ary bebe ve mahay mitantara angano? Za zany tena tia hihaino angano be mihitsy. Ah, mandehana aloha ndriko mody. Efa mitady andriko izay raha sendra ny farandriko. Mm, sa ve hierany aminy aho dia hatory aty amin'ny bebe rahampitso? Dia amin'izay za mba afaka mihaino angano tsara ko. Hitady angano tokoa angaha kalakely ity. Mandehana aloha mody. Aa ka, tena hiera mihitsy aho dia izay e. Rindra, averiko indray a. Aza mitantara amin'iza amin'iza anie ianao eto aty amiko e. Aza mody mahafantatra akory ianao. Fa inona ary ny antony ka? Ah, izay fotsiny Rindra, izay fotsiny. Fa za nefa mbola afaka mankaty amin'ny manaraka? Ie, rehefa mahay manafin-ditsary ndriko dia tsy maninana tonga aty amin'ny bebe foana. Eny ary e, veloma bebe e! Veloma ikala Rindra kely a! Tandremo anie e, tandremo adino izay hafatra izay e! Oy, oy, ity. Ity ilay fanaovan-driko sary sao hadinondriko. Eny marina. Veloma bebe. I iza moa? Bebe Soarimanga fa ataovy hoe bebe Soa fotsiny re atsy a. Soarimanga? Ie, fa ino ity mataitra an-kala kely? Za no Soarimanga aminy e. Ity izany ilay malaza ho mpamosavy, mpamono olona. Tandremo kely anie anaka miteny an! Hoe taty amiko ianao e! Zay fa ndeha, ndeha mandeha amin'izay. Nefa ndao, ndao atoroko ny lalana, ndao atoroko ny lalana akaiky ianao. Sioka. Mpamosavy tokoa ity fa nivotraka tampoka teo ny lohako. Ndao. Tena mangovitra mihitsy ary aho izany. Aty ny lalana akaiky. Ndao, aty ny lalana akaiky. Dada! Tsy, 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 tsy fasana ve io? Voalazanao fasana tokoa io fa io akaiky io anie ny lalana anaka e. Mandehana fa mandroso kely eo aloha fotsiny ianao dia mahita le riarano nifankahitantsika mianaka voalohany. Loza ity marina. Fa tsy nampoiziko koa ny fisian'ity fasana ambadiky ny trano ity ka. Izay fa veloma Rindra a! Ve veloma. O Rambola! E inona e? Sao dia mba tokony hampandre fokonolona amin'izay hoa ty tsika e! Sao mba ho tara loatra e! Efa ho maizina ihany anie ty ny andro e! Dia ahoana hozy izany ianao hozy izy ny rainy ka? Hein? Ampandrenesina mialoha koa izany zareo any Antananarivo any sa? Ka tsy aleo ve aloha tsy ilazana izy e! Rehefa tena tsy hita ve moa ho afenina aminy? Sioka. Dry! Orikala rindra! Oay! Fa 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 taiza ndry ity hein? A ary toa gagagaga be anie nareo izany e! Fa taiza aloha ndry io e valio ny fanontanianay. A allô? E maheno tsara mihitsy e! Io izy, io izy omeko anao e! Ty hono dadanao. Allô? Allô? Manahoana dada? Salama Rindra, manahoana ianao any ka? Salama tsara mihitsy ka. Zao indray ty vao manaiky miresaka amin'i Dada a! Fa maninona ka? Nen'i Dada koa, ka efa nifanaraka kosa anie tsika talohan'ny haingako tany hoe aoka mba tsy hifanadala e! Ka mba te hahare vaovao akia Dada a! Manahoana anefa ny fialan-tsasatra amin'i Marolaza any ka? Tena hoe waouh! Hay manana tantara mahafinaritra be aty Marolaza ry Dada a! Fa angaha aloha mpanao fanadihadiana no nandehananao tany e! A! Aa! Tapaho ny antson'i Dada ka! Dia aza manahy fa tsy maninona aty e! Mitandrema ihany ry Rindra any an-tanin'olona any a! Fa nisy zavatra namp. Aa! Izay fa mazotoa Dada! Nisy zavatra maninona? Allô! Allô, maheno? Fa inona le resaka saika nolazain'i Rindra teo raha sendra saika hiteny zavatra amiko izy fa asa naninona indray ka? A, hay ve e! Ka misy maratra kely izay ny tongony e! Voa ohatry ny voa voatsindrin'ny hazo tany an-tsaha tany e! Dia efa nampiana fanafody ve e? Aleo ary fa ampiako fanafodin'izany ratra izany any anatin'le entana kasaiko alefa rahampitso e! Saika hadinoko koa marina ny nandefa an'le iziko. Zay anefa dia efa vonona mihitsy ny hitsena an'io entana io rahampitso. Tsy maintsy alefako io ka. Ilazao Rindra fa alefako any ilay fanafody ahosotra amin'izay tongony marary izay ary e. Eny ary e. Sioka. Dia efa miteny an-dry ary Rindra fa tsy ilaiko intsony ry mody alina be tahaka izao a. Eny tompoko. Saika ratsy iny marina a. Hitako tezitra be mihitsy ny Fafara. Soa fa niantso tampoka. Fa le za voatery niresaka an'i Dada koa aloha a. Za anefa tsy te hiresaka aminy akory. Tonga soa rindra kely a! Ela nandehandehana ny tena fa tonga aty amiko ihany. Oay, bebe! Eh, anto tena manaraka anah fa bebe bebe inona? Tsy misy bebe any tiako eo. Fa entinao aiza nefa ahy e? Dia aza fehezinao mafy be ohatran'izao ny tanako fa marary ka. Maka any an-tranoko ry kala kely ity fa ho aiza indray aho? Kay! Aa! Aza taritaritinao aho aho fa marary. Kay! Maty aho mama a! Andao haingana fa kely sisa dia tonga tsika e! Zara an'ity aza tsy nisaofa-diko saky n'inona n'inona. Ary toa fasana! Lasa toerana mampatahotra be koa aty. Toa fasana dia misy karandohan'olona be dia be koa ve ao? Tsy maloa-peo aho. Jereo fa mivadika menamena be ny masony sady lasa mampatahotra be mihitsy. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Sioka. Rindra, ô ry kala Rindra fa misy inona e? Fa manofy ratsy angaha ianao e? Tena reko hatrary ambadika ary mihitsy ny antsoantsonao. Tena nanofy ratsy aho teo an. Izany ve? Mitonia aloha ianao e. Dia tantarao amiko haingana. Tantaraina? Ie, amin'izay tsy miverina intsony ko. Aa ka nanofy nenjehan'ny bibilava fotsiny aho e. Dia tratrany ve? Aa ka fa raha tratrany dia maninona ary Fafara? Hum, mety tsy maninona ka. Fa matoria amin'izay ary ianao e. Vao amin'ny iray ora maraina mantsy izao ko. Fafara a! Ahoana retsy e? Misy mpamosavy mandehandeha ve izany izao any ivelany any izao? Angamba. Dia miboridana moa ry zareo ireny e! Dia tsy mangatsiaka ve? Anty ndry koa. Aa, matoria ndry ka. Eny ary e! Soa ary manga ihany ny bebe Soa. Tena mpamosavy tokoa iny ka. Henjana koa ilay nofy teo ka, fa aleo aloha tory ka. Enga anie mba ho tapitra hatreo iny nofy ratsy be iny. Fa inona hono ry Fafary ity resabe rano-tsena ity? Ka niakatra tanàna anie hono ity le mpamosavy antitra iry androany e! Fa ohatry ny hoe tsy sahy naka aty an-tsena aloha e! Fa hoe nakao amin-dry Ingahy fotsiny izany dia miverina? Izany mihitsy hono ko! Ingahy nefa ao efa malemy sady tsy afaka miteny intsony fa taratasy no soratana raha misy resaka tiana atao aminy. Fa angaha mpihavana dadabe Randria sy bebe Soa ry Fafara? Sao dia mba mivady kosa ary ry zareo ireny fa nisaraka e! Iza aloha ity bebe Soa lazain-dry ity e? A? Kay Soa ary Manga e! Aza dia miteniteny foana ndry ry Rindra! Bebe an-dry taiza iny? Tsy hitan-dry mantsy ny endrik'izany a! Angamba dia herinandro ndry manofy ratsy foana. Izy ary mahafinaritra be ko. Maninona tsara? Ka izy izao mety nitsidika an'i Ngarandriana rary io ko, izay no nahatongavany ohatra ko. Tsy misy mahay aloha ze rohim-pihavanana misy amin-dry zareo e! Izy efa samy antitra ireny. Fa mahafinaritra ve aloha ny tsena aty aminay e? Tena mahafinaritra be ka! Sady toa vokatry ny tany sy asa tanana daholo no betsaka ety izany. Ie, izay indrindra ko! Fa ndao aloha entiko mijerijery any ndry fa aiza ve dia hipetraka eto fotsiny e! Ilay fiara nitondra an'ilay entana nalefan'i dadanareo koa ity mbola tsy tonga. Dia mba hividianan'i Fafara mofo mangahazo aho a! Ndao retsy e! Kay! Voakikin'ilay tongotra fivarotan'olona indray ilay ratra tamin'ny tongotro kay! Hay! Efa manako-pery nefa ilay izy dia io indray fa niendaka indray. Ndry koa anie tsy mijery tsara e! Ao aloha, ao aloha hofafako amin'ity tanin'akanjoko menamena ity e! Soa ihany izy fa mba nandeha fanafody mba ahosotra hahasitrana haingana azy tiako. Tsy aleoko mampiasa ilay ravinkazo natoron'i. Malaky ndry fa iny ilay fiara nitondra ny entana tsenaintsika fa tonga e. Oay, ary toa mangingina be aty izany. Fa lasa aiza ary bebe? Ah, ndraso aloha tonga dia jereko ato an-trano fa toa toa tsy misy ny manodidina ka. Fa iza aho e? Iza io miditra ato an-tranoko ato izao? I Rindra ihany re ity ry bebe a! Rindra! Ody, mba avy kely ianao aloha aty anaka. Fa marary angaha bebe? Hay, manavy kely aho io anaka. Mba, etsy, mba manao rano kely ary etsy azafady. Ndraso vetivety ary e! Ary ao hoe tsapaiko ny hafananao? Oay! Tena mamay be ianao izany. Efa nihinana fanafody ve bebe? Angaha za anaka mba zatra an'izany a! Rano mafana aloha omena anà. Ary sao dia mpamosavy tokoa ary ity e! Indraindray an, zitry ny hatsiaka alina no namparary azy ohatran'izao. Sioka. Tsy mahay mandrehitra hafa angaha ny zafikeliko izany e! Oay, mahay aho ka! Azafady re ry bebe fa variana aho. Andraso vetivety an! Misaotra betsaka anaka. Odry, ary toa betsaka siramamy sy kafe anie ireto ato anaty harona ireto e! Ireto akaikin'ny fatana ireto. Nefa ry bebe lazainy fa farafahatsy ary miakatra tanàna izany raha tsy izany hoe naka ao amin-dringarandria izany. Rindra, ao, hmm? mba reny kely anaka fa te hipetraka mafy. Ao ary e, efa mirehatra rahateo koa mantsy ity ny afo. Zay! Mahazo aina tsara ianao? Eny anaka, e, mety izao fa dia misaotra anao. Tena marary ity olona ity ka. Inona re ny ataoko aminy e? Rasendra! Ahoana izay e? Ka inona avy indray hono izany ireto zavatra nalefan'i Valy ireto e? Dray, saika hadinoko marina. Soa fa niteny ianao ko. Mbola tsy nosokafana re io fa ao anaty baoritra ao ilay izy e. Ehe, aleo sokafana sitrany ahay misy zavatra ato azo hanina ko ny varinao ty tô alina vao masaka eto. Fa maninona anefa raha mba miandry an'i Rindra e? Efa ho avy ne izy izay e. Ouch! Tena mavesatra izy izany raha sendra a! Ha! Aleo aloha voako fotsiny aza fa za tsy hijery ny ao anatiny e! Jereo anie ity fa mety voatsindrin'ny roky teny an-dalana teny e! Dray! Eny tokoa ry Tony! Aa tsy maninona re io e! Fa sokafy ary e! Aa ao ary! Ao! Haka siramamy koa hanaovana kafe fa efa tsy mividy intsony aho teny an-tsena kno. Iihi! Ireto kony ianao marina! Ty siramamy sy ny kafe! Hay! Reto koa misy mofo vitsivitsy raha sendra a! Aiza e? Dia inona ity? Tena ty ngamba le fanafodin'i Rindra hoe ahosotra amin'ny tongony marariko. Ao e, jereko. Io e! Ee. Ty anankiray ty a, fanosotra amin'ny mofo kosa angambany e. Sioka. Aa, avelao eo ny mofo sy ny fanafodiny rindra re e! Ary fa aiza foana koa ary moa ty izy e? Ny andro ty efa alina ihany. Tena za koa aza anie raha sendra mba gaga e! Sady izy anie ka tsy mahazo namana akory raha sendra e! Mandeha irery izy zany fa tsy hay hoe mankaiza foana. Tena aleo aloha jereko sao mba ilaozany mihenjihenjy any fotsiny. Ee, de mandehana ary aloha zany fa de za ny hisorona afo eto e. Eny ary e, zay fa lasa aho e. Ena za ty efa noana be a. Hijery fotsiny an'ireto mofo ireto aho ve? Hum, angaha moa izao rindra hihinana an'ireto akory e? Ha, aleo tonga de hohaniko ty. Ty le mofo de aiza le zavatra ahosotra azy teo? Ary sao dia tokony hatory aty amin'i Bebe ary aho e? Ahoana raha marary eo indray ianao amin'ny alina ka? Ndry, tsy satriko Rafehanaka, saingy hum, Tsy te hahita loza aho e! Tsy rariny izany ry bebe a! Mampalahelo ahy loatra ianao. Avelao izaho hijanona aty ka! Ah, ah, mandehana ianao, mandehana ianao fa efa tsaratsara anie ahy e! Rahampitso indray ianao miverina aty amiko Tena mijery tsy ahy. maninona a! Eny ho ahy e! Eny ary e! Sady efa alina be koa izao fa tsika mantsy variana tato fotsiny. Ary ohatran'ny. Ndraso, ndraso, ndraso fa ateriko ny riko ary hanao akanjo mafana vetivety aho aloha. Aa ka, ianao anie avy narary e! Sady sao dia hanahirana ny fafaranay raha fantany fa ianao no mitazona ahy aty. Ianao koa mantsy no efa niteny hoe tsy lazaina na amin'iza na amin'iza ny fandehanako aty aminao. Aa ka, kanefa tsy maintsy manatitra anao androany. Asa manahy fa efa sitrana rindrakely a! Ny fisotroako an'iny fanafody nahafanainao teo iny fotsiny anie no ela dray e! Hitanao tsara angamba ny fialan'ny aretina tamiko teo. Dia hanatitra ahy izany ianao? Izany mihitsy anaka. Ary maninona moa raha resahako amin'ny Trafara amin'izay ny mahakasika anao e? Dia amin'izay aho mba tsy mangala-dia ohatran'izao intsony rehefa mankaty aminao. Misy fotoana ny zava-drehetra anaka. Nefa raha izao moa ny fotoana, inona no olana e? Fa na izany aza ry bebe an, te hiresaka amin'i Ngarandria aho aloha. Izy ihany koa mantsy no ray aman-dreny be eto an-tanàna e, soa aza fa mbola eo izy. Eny e, ataovy izay hitanao fa mety anaka. Iza moa no hanampy ahy hiala amin'izao zavatra mahazo ahy izao e? Ndao ary atero ahy e, Dia rehefa hiakatra ny tanàna aho dia miverina ianao, sao mantsy dia misy mahita any. Dia androany alina aho dia hiresaka amin'ny fafarako sy ny dadafarako. Misaotra Rindra. Oay, fa maninona bebe no mitomany ka? Loatra nahafantatra anao. Aza matahotra bebe fa tsy maintsy tafavoaka amin'izao toe-javatra izao isika ry bebe ah. Eny indrindra keliko. Tena zao mihitsy ny Rambola rehefa nampoiziko e. Inona ny ataontsika e? A? Loza nomena any io fotsiny kno. Efa nilaza anao anie aho fa tsy eto an-tanàna mihitsy Rindra e. Tena efa voatetiko daholo ny tranon'olona fa tsisy mahafantatra azy akory aza ny ankamaroan'ny olona. Ehe, mangina ianao aloha Rasendra fa izy izaho koa anie vao mandinika mihitsy e. Ary aiza le finday teo aloha iantsoako an'i Rado e? Tena tsy taitra akory anie ianao Rambola e! Ianao koa ty! Hanao inona ary aho hozy ianao hein? Hanao inona? Ô Rambola fa mba andraso aloha e! Ho aiza ianao e? Aa, hampilaza ny fokonolona re Rasendra a! Tsy izay no tadiavinao? Tena inona re ty zava-miseho ty e? Inona ny ataontsika fa mikorontana be anie ny saiko Rambola e! Tsara mihitsy aloha ny tsy nahatao an-trano any lazainy sendra an'io fahaverezan'ny rindra io e. Nisy marary nivonjeko mantsy tamin'ity alina ity ko. Sady tsy tiako hilazana an'izany aloha ny reniny fa. Handidy olona marary izy rahampitso maraina ka soa hamono olona io. Amin'ny 10 ora katroka izao ka. Afaka adiny roa dia tonga any Marolaza raha izao fandehako izao. Aleo aloha mifantoka tsara amin'ny lalana ihany sao sanatria tratry ny loza ety an-dalana ety a! Ary toa tsy misy olona ato an-trano izany. Tena mety lasa nitady ahy izany Fafara e! Ie, ngambany. Efa tonga ato an-trano rangahy dia izay ah, hadalana koa ny azy raha mbola nitady ahy any izy. Za angaha zazakely. Ah, ary aleo aloha aho hitady zavatra ao anaty fa ohatran'ny noana be mihitsy koa aho izany ka. Ty kay misy mofo. Hohaniko ty aloha e. Sady efa mihosotra beurre mihitsy izy izany. Laniko daholo ity mofo iray ity ka, tena noana be aho. Ohatran'ny ohatran'ny hoe misy fofona hafahafa izany e. Ie. Hein, ato an-trano mihitsy ka. Fofona ato an-trano mihitsy fa tsy amin'ilay mofo. Orika Larindra fa Taiza moa ndry io? Hay! Tsy mba mihaino ny fanazavako akory ve ianao ry Fafara fa avy dia mamelako hatrany ah! Tena izay hanala baraka anay mihitsy izany no tadiavin-dry ity? Fafara! Tena tsy fantatrareo mihitsy anie ry Rindra e! Efa ny mponina eto Marolaza mihitsy izao no mikaroka an-dry ity a! Fanampin'izay koa dia an-dalana ho avy aty dadanareo. Dada! Tena tsy mieritreritra mihitsy ndry ity ka. Ahoana izao no ilazako azy raha tonga eo izy ka? Kay, kay, marary be izany ny kibo. Izay ny ndry izay ka. Lava tongotra loatra manko ka tsy nisakafo. Kay, manotika be mihitsy izany. Maty afa-bara. Oy, oy, andrekako eo. Fa toa mitolefika mihitsy ity zaza ity e. Andriamanitro ô! Mitsangana moramora aloha dia ndao any am-pandriana e! Ndao, ndao haka rano mafana aloha e! Ao! Dada, marary be kiboko e! Ao e! O Rasendra! O Rasendra o! O Rasendra! Tsy ela ny ela fa tratra ihany ny mpamosavy ramatoa ty a! Ozy! Hay efa tonga ato an-trano koa kay ianao Rindra! Maharary anie io zaza io Ramboly e! Asa izay nahazo azy tamiko. Ka i Soarimanga anie io tratran'olona io e! Lasa nentina any Ambalamena any. Tratra namosavy indray ve? Mety saika mbola hamorika olona indray angamba fa dia nitapify tao ambany lavarangan'olona tao honko. Dia mba sahy koa nareo nisambotra azy ka. Za aloha tena tsy te ho any e! Hum ko. Tsy mpamosavy izany izy e! Ahoana tsara fa fantatry ndry nga zany? Nanatitra taty fotsiny izy. Andriamanitro a! Fa tany aminy izany ndry io? Fa inona re ty lazain'ity zaza adala ity e? Eh! Tena tratra mosavy tany io ry Mbola. Io, io mbola mitangolongolika io. Andriamanitro, miomàna ianao fa tsy maintsy hiresaka amin'io mpamosavy io tsika mba asiana esoriny aingana izao mosavy ao amin'ny rindra ao izao. Raha tsy izay dia tena toraham-bato vonoin'olona ho faty ao io. Mpamosavy tokoa ary ve Bebe Soa e? Ny kiboko izany tena manotika tsy misy fijanonana mihitsy. O Rasendra! Ahoana e? Ary misy fiara tonga koa anie izany ao ambany ao izany e! Hay, tena efa i Rado izay e! Ary tena nandeha mafy izy sady a! Ah, rehefa nasaina nirava nareo a, dia nirava tokoa. Satria efa hita ny zanako ary efa tratra koa le mpamosavy e! Ndreo indray ianareo fa tonga amin'izao fotoanantsika anio izao ko. Dia misaotra anareo aho tamin'ny fanehoana fahavononana nitady ny zanako. Tsy iza moa izany fa i Rindra. Efa niresaka tsara izay mianaka tamin'ny alina ka zao ary e, atongilano tsara ny sofina. Misy zavatra maromaro tsara ho fantatrareo eto Marolaza. Fa mba arosoy eto ary le rafotsy mpamosavy ny fatoranareo ao e! Mifona re, mifona re tompoko. Andra. Mifona re. Andra. Zao ve dia tsy mampalahelo anareo e? Bebe ah! Mangina teo ndry e! Tena tsy fantatro aloha izay hanamelohan'ny vahoaka anao ry bebe fa za tsy hanameloka na hanasazy anao akory. Ekeko hoe ianao no nitazona ny zanako. Mandiso ny fanamelohana anao ho namorika ny zanako anefa satria voaporofoko fa tsy ny sakafo tany aminao akory no namparary azy fa sakafo nohaniny tany an-tranon'ny anabaviko. Izany hoe nihinana mofo nisy fanafody fanosotra tamin'ny ratra izy. Misaotra re anako, misaotra betsaka anao re ahy e. Ka zay no tiako lazaina fa zay ataonareo vahoaka aminy sisa ary e. Mampalahelo ahy loatra bebe. Asa hanaovan'ny olona azy izao. Bebe ah! Bebe! Misaotra anao aho bebe tamin'ny fandraisana ahy. Tsy maninona izany anaka. Misaotra fa tany aminao no nahitako an'ilay tontolo notadiaviko taty ambanivohitra. Mifona bebe fa tsy afaka hiaro anao eo anatrehan'ireo vahoaka ireto aho. Zatra anefa maloto saina sy Amin'ny fiheverana anao sy ny filazana anao ho mpamosavy ihany. Mifona bebe a! Avelanareo izy e! Mandohalika ny sady manampiana an'i lery fotsy be rindra marina ko. Ok zay rindra. Mahaontsa no mijery azy mianaka ireto ka. Ô razoky a, esory teo io zaza io. Jereo fa tena tsy misy mahateny avokoa anie ny olona rehetra mijery azy mianaka e. Ary toa nitsangany rindra ary toa hiomana hiteny izy izany. Mahantra nareo vahoaka eto Marolaza e. Tena niteny Sao rafotsy sao a! Sao ny tompon'ny haren-tsaina ary nahatsiaro nahazo tombony mihitsy aho nandritra an'izay nifaneraserako aminy izay. Za manokana milaza fa tsy mpamosavy izany izy. Raha toa ka vonona hihaino azy nareo anio a, dia lazainy aminareo ny marina. Misaotra anareo re tompoko namela ahy hiteny e. Faly ihany koa aho fa io manatrika io ianao ry Ingahy dia narary natositosika tamin'io seza io aza. Hilaza ny marina aminareo aho fa mialohan'izany aloha dia hangataka famelana aminareo aho. Za no naka ny entana tao amin'ny fivarotan'i Karandrira ny tena marina fa tsy namaky trano aho fa niditra satria nidanadana teo ny varavarana. Asa na adino angaha ny nanidy azy rehefa maika hamonjy an'i Ngiarandria narary mafy teo ireo mpivarotra tao. Tamin'io alina io ihany koa dia niakatra taty an-tanàna ary saika andondona ny trano mba hangatahako sira sy siramamy saingy nahita ny voa moa aho. Kely ihany anefa ny nalaiko tao fa mety hoe olona hafa feo no nanapitra ny entana rehetrarehetra tao satria tokoa mantsy noheverinareo fa Izany namosavy le zafikely ingaran-dry. Ary dia nambenanareo aho ka tsy hanaiky eny an-tsena intsony. Manarak'izay indray, Hainareo moa ny lazan'i Ratsimizara vadiko? Ingahy Randria no zandrin'io vadiko io faralahy. Ary dia izy io no hanamarina ny tantara izay holazaiko eto. Io vadiko io dia sarotra hakanina loatra tamin'izany fotoana izany. Ary tamin'izany mantsy dia mbola tena nifampiditra hatrany ny olona, ary izay masaka dia nifampizarana avokoa. Noho io vadiko sarotra hakanina dia Bitsiany avokoa ny olona rehetra tonga tato aminay hoe mamosavy hono aho, ka tsy misy sahy nihinan-kanina intsony tato aminay nanomboka hatreo. Nalaza anefa izany lainga izany ary taty aoriana dia maty niaraka tamin-dRatsimizara vadiko izany marina izany. Niely fa mpamosavy aho. Za rahateo moa hitanareo izao fa ratsy tarehy. Nisy ady teo aminay sy Ingahy taty aoriana kely ka mainka koa nampitomboiny ilay lainga nahazoako laza ratsy eran'ny tanàna. Ary farany, tsy tadiko intsony ny feo mandeha sy ny fijery ny fiaraha-monina ka dia nalehako nitoka-monina. Tsy taiza izany fa tery akaikin'ny fasan'ny vadiko ihany, izay ihany mba anjara tany nomen'Ingahy-Randria. Fa inona daholo re izany e? Hay ity Randria ity mihitsy no tena ratsy e! Jereo ity izy fa sady mitomany sady ohatran'ny manoratra taratasy ne izy izany Ramola e! Ooh, mangina aloha ianao ramatoa ty a! E, iny fa nomeny hovakian'i Rindra angamba izy izany. E, andao henoina aloha izay zavatra ho vakiany eo e! Vakiako aminareo ary ity taratasin'i Garandria ity a! Izy moa tsy afaka miresaka intsony satria taratasy no tsy maintsy ifampiresahany amintsika ka samia ary mihaino tsara daholo e! Eny ary e! Izao no marina re olona a! Efa nangataka fihavanana tamiko aza io olona io roa andro izay angamba raha nisy fa tsy nekeko. Ankehitriny kosa dia mifona aho ary eto anatrehanareo vahoaka no ilazako fa tsy mpamosavy i Soarimanga. Za no tia tena loatra ka nanenji-dresy e! Tena tsy nampoizina e! Tena zava-doza mihitsy izany e! Tena zany ka tovovavy e! Aoka re hifankatia fa tena loza izany e! Fankatiava re olona dia mbola velona. Allô? Fafara sendra, manahoana ny fanomananareo ny fandraisana anay mpianatra hanao fitsidihana any aminareo any? Ie, ahoana i Rindra, efa milamina ka. Ny isanareo fotsiny izao no tsara ho fantatra. 12 mianadahy izay ry Fafara a! Dia le efa nolazaiko an'i Fafara ireny a! Tsy ilaina misahirana aminay izany nareo fa amin'ny tany daholo izay no matory a! Dia anana ny laoka tena tianay! Aiza koa retsy e! Fa efa nampitain'i Soarimanga taminay ny tantaran'i Marolaza e! Humm! Ze olona atolonareo izany efa mahay an'io tantara io daholo rehefa tonga aty nareo. Tsara kosa izany a! Ie, zay aloha fa hamonjy fivoriana aho retsy e! Rehefa tonga avy any aho miantso an-dry ko milaza vaovao. Sady mety hahafaly an-dry io zavatra ivorianay avy eo io a! Mba ilazao soa miara aloha ahy e! Ka hifandamina ny amin'ny ny amin'ze hitondrana ny Soarimanga izay e! Sady hihevitra an'ze fomba tsotra ahafahana mampita aminay ny fanabeazana ny taranaka e! Ohatra hoe asainay mitantara angano amin'ny ankizy isan-kariva izy na izay lehibe koa aza mety hihaino e! Hay ndry ihany fa efa ho avy koa ity ny zazakelintsika e! Hay kosa! Tsara kosa izany ry Fafara a! Ee, tena sambatra mihitsy Marolaza manana ny soa ary manga retsy e! Izany hoe soa ary manga eto an-tanàna e!